Araka nefa nambara teo dia voalohany no nisiny ny fivoriana ara-potoana amin'ny alalan'ny visioconférence teo anivon'ny antenimiera-pirenena. Nizotra tampilaminana tamin'ny ankapobeany izay andro voalohany tamin'ny fivoriana izay saingy nisy anjy ny lesoka kely indrindra teo amin'ny lafin'ny connexion zany fanadiadiana vola ravoavy sy mamy rasamoely. Zato jigany connexion omena ampiasain'ny depute tsirairay ao anatin'ny enimpolo andro isiny ny fivoriana ara-potoana araka nambarany sekretera jeneraly ny antenimiera-pirenena. Na dia ho azy izay dia misy ny lesoka hita amin'ny andro voalohany fivoriana antenimiera-pirenena hoy ny sekretera jeneraly ny antenimiera-pirenena. Nisy tamin'ireo solombavam-bahoaka no tsy tafiditra tao anatin'ny fivoriana noho ny olonany connexion. Anisan'ny nambarany fa tratran'izay olonan'izay ny distrika ny nosivarika sy mandritsara. Ia araka ny voalazana teo moa zany ny fanamby izy ity an ary fanamby tsy fidiny satria raha ny sitrapon'ny solombavam-bahoaka sitrapon'ny mpamaritra zany a dia tokony mifanatrika tsisy tahaka mifanatrika moa zany rehefa miadihevitra sy mandray fanapaha-kevitra fa noho ny zava-misy a dia voatery zany ny mpamaritra nandray ny fanapaha-kevitra iny ka ho atao fivoriana ampitain-davitra ity fivoriana ara-potoana voalohany ny antenimiera-pirenena ity. Araka mazava-baovao azy dia niezaka zany ny tsirairay a teto anivon'ny antenimiera-pirenena amin'ny andraikitra manandify azy aby anatanteraka zany a mba ho vita atsaka ny sian-davany le fitoam-panokafana aloha zany le anatao anombanimaraina teo dia misy any a reo mety lesoka zany any amin'ireny distrika lavitra reny amin'ny resaka connexion sy ny sisa fa mety eo ampanasana antsika zany amanatsara azy a ombenombeny dia mety eo moa ny vokatra zany satria ny antenimiera-pirenena tsy rery amin'izao zava-misy zao fa miara-miasa amin'ny miara-miasa amin'ny gouvernement izy amin'ny alalan'ny ministeran'ny poste sy fifandraisan-davitra ministeran'ny kolotsaina sy ny filazam-baovao ary koa moa zany ministeran'ny toekarena sy ny tetibola dia nino zay fa isy vokan'izay fiara-miasa zay a ary ny zavatra azo lazaina hoe mety ho tombontsoa antsika misy ity zany dia ho vitantsika ao anatin'ny fotoana fo le hoe dématérialisation des travaux parlementaires zay fa fanamby mpamaritra moa amin'ity fotoana fanaovan-dalàna amin'izao fotoana ity zany hoe iasahana mba tsy ampiasa taratasy be loatra soany zany amin'ny asa ataona antenimiera-pirenena dia avitadika dabo tsika raha ohatra hoe somary miaritra kely amin'le fahasarotana amin'izao fiandohana izao fa mino zay fa arakaraka ny androsoana zany ny anatsarana trany amin'izao fanamby zay apetraka ny antenimiera-pirenena zao maromaro le izy fa ny resaka tampokony zany zao dia ny distrika ny nosivarika dia vao ny antso ateo koa zany ny distrika ny mandritsara mety maromaro mitovy amin'izay fa zareo reo moa zany no afaka miantso dia reo miantso fa miara-miasa amin'ny telma zay miara-miasa amin'ny ministeran'ny PDT dia mety eo zany zay fanatsarana azy oentina ao anatin'ny fotoana fo mahakasika izay olana zay. Eritreretina hoe firiga eo isan'andro fandaniana ho an'ny solombavam-bahoaka no isan'andro moa zany mbola vao manompo tsika zao a miankina amin'ny fandaram-potoana ny antenimiera-pirenena ry izy fa iazahana zany ny anome sansiga ny depute tsirairay avy mba ahafahana manatontosana zao andraikitra zay miandry azo ao anatin'ny roa volana. Ankoatra ny fiarovana ara-pahasalamana tombony ao anatin'izao fampiasana ny teknôlôjia vaovao izao ny sekretera jeneraly ny antenimiera-pirenena ny ahafahany ity andrim-panjakany ity miala tsikelikely amin'ny fampiasana taratasy. Aliza moa zany a tetika asa miroso tsikelikely izy io na ny lalàna etontsika moa ny lalàna velona eto a mety tsy mbola tena afaka natanterahana zay zany zato isan-jato fa zay azy atao a dia efa irosoana zany amin'izao ny ahafahana miroso amin'izany zao amin'izao fitovirony afaharoa zao ohatra dia ny reo atota taratasy rehetra zany zay kirakirainy ny voameramaritra ohatra dia efa ho alefanay a de façon numérique daholo zany le na amisombavam-bahoaka tsirairay avy a dia eo koa reo atoka taratasy zay diniana amin'ny fivorimbena na amin'ny séance plénière oe fa tsy maintsy ampiasana taratasy ohatra dia reo lalàna zay ho alefanay any amin'ny antenimieran-doolona ohatra tsy maintsy taratasy ny version original ohatra zay koa reo
lalana izay mety na taratasy izay mety alefanay amin'ny fitsarana vao mbola ampanorenana sy any amin'ny filoham-pirenena. Sambany teo amin'ny tantaran'ny antenera-pirenena no nisiny ny fivorinana tao tamin'ny visioconférence.